Alan'ny zoma raika amby roapolo jona taona efatra amby roapolo sy roa arivo manolotra ny araba ao Ambapirarintso tompokilasy tompokivavy ary manasantsika rehetra ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Miarabanao ihany koa Santatra Lampiny Herinery. Miarabanao Mika Andriambolaza Faly, miarabantsika rehetra mpanaraka ny fampalalam-baovao izay amin'izao alina izao avetranisika. Dia roso anatin'ny votoatim-baovao, hisokatra ho an'ny vahoaka malagasy ary ho azo hitaterana bandea atsy ho elan'ny teleferika aoriany ny fametrahana ny orinasa hitantana azy hoy ny sekretera-panjakana misany tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana. Mivoatra tanteraka ny fitateran'olona eto Madagasikara manomboka izao amin'ny alalan'ny teleferika ho ny filohan'ny Rajoelina izay nitarika ny andrana amin'ny fandehanana teleferika voalohany tamin'ny linina miloko volomboasary ny ainga teo Anosy na keo Sorano. Noporofonin'ny filohan'ny Rajoelina tamin'ny avoaka malagasy androany fa vonona amin'ny fitaterana an-tarobe ny olona mandeha ara-dalàna manaja ny fenitra amin'ny fetoanaina ary azo antoka ny teleferika akoatra ny fampivoarana ny fitaterana eto Madagasikara, manampy amin'ny ady amin'ny fanotoanany tontolo iainana, mampihena ny fitoanany fifamovozana ary indrindra manampy betsaka amin'ny fampihenana amin'ny fatianto karatoekarena vokatry ny fitoanany fifamovozana ny teleferika ho hiatrany ny filoham-pireneny. Fitiavana Donia Ivrasata. Nitarika ny andrana voalohany amin'ny fandehanana amin'ny fitaterana olona amin'ny alalan'ny teleferika ny filoha Andry Rajoelina. Linina nazotra loko volomboasary mankany Ambatobe ity lalan'ny teleferika no raisiny ity. Niainga teo amin'ny station Anosy ary didina nankeo Soarano ny andrana voalohany nataony. 3 minitra teo dia tonga tao an-toerana ireo kabinina nitondra ny filoha Andry Rajoelina, ireo mpikambany governemanta, ny maso vahiny sy ny solombam-bahoaka niaraka taminy. Ary anisany nandeha voalohany nisedra ireo teleferika ireo ihany koa izahay teto amin'ny TVBC Madagasikara. Miarabantsika vahoaka malagasy a, izao hitantsika izao ny ambiance na hoe ohatra ny ahoana ny zava-misy rehefa mitaingina an'izany teleferika izany. Dia Andriamatoa Andry Rajoelina filoham-pirenena mihitsy a no naneho ampahibe maso a, nanome ohatra mampiseho amintsika vahoaka malagasy a fa efa mandeha ary sur fitaovam-pitaterana azo antoka izany teleferika izany. Dia anisany ny aina voalohany sy mitaingina an'izany a izay mpanao gazety ny TVBC Madagasikara ka izao hitantsika izao. Maro no nitaintaina tany amboalohany tamin'ny fananganana ny tetikasa teleferika fa sao mampidoza na sanatria mahafaty mihitsy ny fitaingenina ity fitaterana vaovao anapakapaka ity. Hita tamin'ny endrika ireo nisantatra ny fandehanana ny teleferika nefa ny hafaliany ka raikitra ny fakana sary sy ny selfie samihafa rehefa tonga teny ambony teny. Tsy nisy nampatahotra ny fitaingenina ny teleferika, maro toerana na tsy andrenesana fizongozonina mihitsy rehefa eny ambony eny ny ao anatin'ny teleferika. Ary tonga soamantsara izahay rehefa avy namakivaky an'Anosy hatreo Soarano.
Minitra katroka no nanaovanay izay fiangana avy eo amin'ny garan'ny Anosy, garan'ny teleferika manketo amin'ny gara eto Soarano izay nampianana tamintsika teo ny ambiance rehefa eny ambonin'izany teleferika izany ny azo amitinana azy dia hoe stable izany hoe tsy mampitaintaina, tsy mampatahotra, tsy mihetsiketsika araka ny mety hoe fieritreretan'ny olona azy izany mitaingina teleferika izany fa tena hoe ao anaty fitoniana ianao rehefa mitaingina izany teleferika izany. Tsy nisy olana mihitsy araka izany ny andrana tamin'ny fitaterana olona voalohany tamin'ny alalan'ny teleferika na ny nandeha na ny verina izany. Isokatra ho an'ny vahoaka malagasy sy ho elan'ny teleferika hoy ny filohan'ny Rajoelina. Analan'ny fahasahiranan'ny vahoaka malagasy amin'ny lafin'ny fitaterana ny teleferika raha ny tanjona napetraky ny filohan'ny Rajoelina voalohany. Rehefa nandeha tamin'ny teleferika dia miverina ato an-tsaiko ny fitaraina an'ireo tovovavy, ny fitaraina an'ireo renim-pianakaviana. Rehefa hariva tonga mihitsy aho eto Anosy eto mijery fa mifanosika, manao kodikody, manao tena aksisika voatafiditra ao anatin'ny taxi be. Ny olona tsy mahita an'izany, ny olona tsy mahatsapa an'izany, ny olona tsy afaka mitondra vahaolana. Fa itsika izany no fampatarana hoe mila mitondra vahaolana tsika dia izao izany hoe tena hoe ao anatiny tena hoe reharea ny Madagasikara, reharea antsika rehetrarehetra mihitsy ny favitany ity teleferika ity. I olona rehetrarehetra zany zao le klasy moyenne izay tsy afaka mandeha taxi PDB ny klasy moyenne ny taxi 10 000 ariary fa ianao zany raha mandeha teleferika ianao 3 000 ariary afaka mandeha metsena ao amin'ny la city na ao amin'ny carrefour sa ino moa ny ao akorondrano io a andeha ianao andeha ho any akatso a hoeto amin'ny aty amin'ny mila raharaha-panjakana atya Anosy a ny mpiasa rehetrarehetra amin'iny route des hydrocarbures igny a ny mpiasa mpanjakana, ny mpiasa ny privé, ny mpianatra mpianatra eny akatso, mpianatra any amin'ny lycée français, ny mpianatra amin'ny sekoly katolika rehetrarehetra ny saint michel, ny esca, ny saint françois xavier sy ny maro isan-karazany a dia afaka mandeha amin'ity teleferika ity. Tanteraky ny filohan'ny Rajoelina miaraka tamin'ny famitrahana ny teleferika ihany koa ny velon-dranony ho fampivoarana ny Madagasikara manoloan'ny fitombony ny mponina sy ny andry fototry ny fampandrosoana voalohany izay napetrany dia ny fitsinjovana ny maha-olona ary indrindra ny fampivelarana ny toekaren'i Madagasikara amin'ny alalan'izao fametrahana ny teleferika izao. Ternize tanteraka ny fomba fitaterana eto Antananarivo amin'izabe ny tanàna nanao fivoriana maneran-tany nandinika nijery hoe inona ny fomba ahafahana mampiena ny fitohana ny famovozana eto Antananarivo. Ny zavatra tsapatsika misy zavatra tsy hitamaso rehefa mitohana amin'ny famovozana dia miteraka pollution setroka be dia betsaka ny ankizy marary mandoto ny tontolo iainana. Ankoatran'izay a ny fitohanana ihany koa dia mampikatso ny araka ekonomika eto amintsika. Noho izany a zavatra telo zany no ahafahantsika mitondra ny fanavaozana mikasika amin'ny fomba fitaterana eto Antananarivo. Ny voalohany na tsika manao tramway, ny tramway zany tsy maintsy alalahana ny lalana nefa ny lalantsika efa tera zany hoe tsy mety. Faharoa dia ny manao a métro zany hoe mandavaka any ambanin'ny tany. Ny tany eto amintsika marécageux zany hoe onahona ny ankamarony tsy possible ny manao an'izany métro zany eto Antananarivo. Ny lalatokana natao zany dia ny hoe ny afahana amin'ny moderniseran'ny fitaterana eto a dia ny fanaovana an'ny itya teleferika ity. Ankoatra ny vahoaka malagasy azo tombony amin'izao tetikasa teleferika izao ihany koa ireo mpizahatany ho tonga eto amintsika. Hitatitra mpandeha 5 000 sy 7 000 isa isan'andro ny teleferika andidina ny 3 000 hatramin'ny 5 000 ariary ny saran'ny teleferika ho fitsinjovana ny maha-olona isy ny saran-dalana manokana isam-bolana sy ny saran-dalana mora sosialy azo ampiasaina isam-bolana mifanaraka amin'ny fahefa-mividy ny mpanjifa fanadidiana tanteraka ny fitiavana donisy firasatatrany.
Manaraka ny fenitrany teleferika ampiasaina hitaterana olona eto Madagasikara. Naseho tamin'ny filoha Andry Rajoelandroany avokoa ireo pitsopitso ny manodidina ny fitandrona ny an'ny mpandeha. Anisan'ny reny ny fanazavana ny fandraisana andraikitra tao raha toa ka misy tsy fatomombanana na tsy fandeharana tampoka eny an-dalana. La pièce jaune que vous voyez, c'est la poulie motrice, c'est la pièce qui permet de faire tourner le câble et les cabines. Vous verrez là-haut, le gros moteur rouge, c'est le moteur principal. Et en cas de défaillance, on a un moteur de secours qu'on peut enclencher pour pouvoir continuer à tourner et rapatrier. Mistoire ne fandara mas ni zavamchanga eni dal nayanku ni station tuni evanus ansinawe tour de contrôle en atni fitanjuna ni eni pandeachani. Aonar ni atora ande teleferika ni ulna irei. Mila fantatry ny mpandeha aloha hoe ho aiza izy. Ny eto Anosy izao dia Lina nazotra mandeha Ambatobe izay mandalo Antanimena, Ankorondrano, Ivandry sy Analamahintsy ny teleferika misy. Mila mividy tapakila amin'ny toerana natokana ho an'izany ny mpandeha ary miditra ao anatiny ireo kabinina avy eo. Mijanona isaky ny station ny kabinina ka afaka miala amin'ny toerana mifanaraka amin'ny aleny ny mpandeha. Mitondra fivoarana ho an'ny firenena ny tetikasa teleferika ho ny olom-pirenena nanontaninay. Ny ankapobeny zany no mahafinaritra le izy a, sady vetivety kely ianao zany rehefa tonga ery amin'ny ary sotro tonga malagasy zany dia mahafinaritra zany fisin'le teleferika ka io zany tsisy mampitahotra zany le izy fa sere kokoa le eny ambony eny ianao tonga dia matanjana ny rehetrarehetra ary manasa antsika zany mitaingina mba fantatra hoe zao le mitaingina an'le izy. Hitatitra mpandeha 5:07 isa isan'andro ny teleferika. Isaky ny 20 segondra dia misy hatrany ny kabinina miainga ka ahafahana manatratra io isa io. Hisokatra ho an'ny vahoaka malagasy ary ho azo hitaterana mpandeha tsy ho ela ny teleferika aoriany ny fametrahana ny orinasa hitantana ny teleferika ho ny sekretera mpanjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana. Testa teknika afaka mitondra olona tsika fa ny zavatra atao dia zao mametraka le système de sécurité amin'izay tsika sauvetage zay moa fiteninay zany zavatra anatin'ny norme zany exigena dia mametraka an'ilay société d'exploitation tsika zao dia rehefa mipetraka iny zany a dia iny mampiodina azy ara-teknika sy manao ny fivarotana ny karatra rehetrarehetra sy ny fampidinana zany amin'ny DPC. Zava-dehibe dia zao fonona raha afaka mandeha zany linina misorano zao. Ankoatra ny fandehanana ny teleferika, afaka mankafy ny ankantona Antananarivo ihany koa ireo mpandeha rehefa eny ambony eny. Raha miainga eo Anosy mankeo Sorano ohatra, tazana avy eny ambony avokoa ny farihana Anosy, ny kianjan'i Bare sy ny tanàna ambony rehetra misy ny rovan'i Madagasikara. Noporofonin'ny filohan'ny Rajoelina Androany indray fantanteraka avokoa ny fampanantenana nataony tamin'ny vahoaka malagasy tamin'ny fantanterahany tetikasa teleferika ho ny filoalefitry ny antenin'ny miaram-pirenena Naivra Olodenina izay anisan'ny voasa manokana tamin'ny andrana tsy mena mita amin'ny firenena hafa i Madagasikara ho hiatrany ity filohan'ny andrim-panjakana ity fahombiazan'ny asa miaraka. Teo amin'ny fanjakana malagasy ny orinasa frantsay Poma Sikola sy ny fahataterahan'ny tetikasa teleferika hoy ny masovon'ny frantsa eto Madagasikara androany. Nafinaritra ny andrana voalohany atao anatin'ny teleferika izay nafana nanakafy ny renivohitry Madagasikara hoy ity tompona andraikitra ity fitiavana Doni Ivrasata. Izay fampanantenana rehetra tenenin'ny filoham-pirenena dia ny fotoana nahataterahana azy no hoe tsy fantatra nandray hoe androany sarapitso fa izay nitenenina dia tsy maintsy vita. Amin'ny maha filoalevitry ny faritanina Antananarivo ahako a, mahasolombavam-bahoaka dia mahita isika fa tsy mena mitaha an'izao tontolo izao tsony a ny renivohitry Madagasikara. Raha hitantsika hoe kalesa taloha de chevaux taloha amfanisika taxi be a de matanteraka amintsika le angano taolo le hoe izy rembongia volomboasary ihany ity. Ny tiana tenena zany de hoe tokony hotapitra hatreo a ny vavampanohitra, tokony hotapitra hatreo a ny fanenjehana fa zay zavatra rehetrarehetra tokony hampandroso amin'ny Madagasikara de raha antsika mahita. Resaka politika tindra fantatrareo mbola maro anisa izay iry mara
Moi, j'ai passé un moment extraordinaire. J'ai découvert Tananarive, où je vis depuis près de 2 ans, comme je ne la connaissais pas depuis le téléphérique. Non, je suis vraiment très content parce que c'est vraiment une réussite collective. C'était un projet du gouvernement malgache auquel la France, dans sa double dimension, l'État et les entreprises, a répondu. L'État avec des appuis de financement, un prêt garanti par le Trésor français, par BPI France, et puis surtout la capacité de nos entreprises à répondre aux exigences. Celle de Poma, celle de Colas. C'est un travail compliqué. On sait les enjeux de circulation à Tananarive. On sait que c'est une ville construite pour près de 300 000 habitants qui en compte aujourd'hui 10 fois plus. Eh bien, le pari a été tenu. Eu amin'ny lafin'ny politika hatrany, lalana roa no nolaniany ilay olona nandritra ny fivoriana izay aniarahan'ny be sy ny maro androany. Lany araka izany ny lalana miaro ny antotan-kevitra manokana izay tafiditra ao anatin'ny fifanarahan'ny Malabo sy ny lalana feno fifanarahan'ny Georgetown. Naemotra amin'ny volana oktobra izao kosa ny fandanian'ilay olona ny tolon-dalàna izay hifehy vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana natolotry ny solombam-bahoaka Marco Tsaradi. Fanadadiana tanterin'ny Zora Barzon l'olona roa ambin'ny folo no tonga nanatrika ny fivoriana androany teny Ampahamaitso ary volavolan-dalàna telo no nodiniana mialohany nandaniana azy. Lalàna roa no nolaniany l'olona ary nofidin'izy ireo 100% teto amin'ny antenin'ny miarandolona androany dia ny lalàna mifehy fiarovana ny fikirakirana ny antotan-kevitra manokana na ratification et la protection des données personnelles convention de Malabo. Lalàna mifehy ny fidirana Madagasikara ao amin'ny accord de Georgetown. Naemotra amin'ny volana oktobra 2020 kosa mandritra ny fivoriana ara-potoana faharoa ny fandaniana ny volavolan-dalàna hifehy vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana natolotry ny solombavam-bahoaka Nampany Marco Tsaradi raha toa ka efa nolaniany ny solombavam-bahoaka omaly. Ny farana ny fivoriana ary nirary ireo roa olona hanao fetim-pirenena finaritra any amin'ny toerana ny aviniavy ny filohan'ny jeneraly Ravalomanana Richard. Ny alatsinainy voalohany volana jolay izao indray no iverina ivorony ilay olona eny amin'ny antenin'ny miarandolona sady io ihany koa no amaranana ny fivoriana ara-potoana voalohany eny amin'ny lapan'ny antenin'ny miarandolona. Mialohan'ny lanonana famaranana ny tolakandro ny alatsinainy voalohany volana jolay dia mbola misy volavolan-dalàna olaninyny ilay olona ny tapany maraina. Nitarika ny fivoriana androany ny filohan'ny antenin'ny miarandolona ny jeneraly Richard Ravalomanana, ny filoha-lefitry ny antenin'ny miarandolona Nicolas Rabemananjara ary ny mpapakateny Raymonal. Aetsika ny polisy rehetra samy manerana ny nosy any amin'ireo tanàn-dehibe samin'izy ireo hisana ny fandriampahalemana mandritra ny fankalazana ny fetim-pirenena ho an'ny ministry ny filaminam-bahoaka miantso ny vahoaka rehetra anajan'ny fandaminana sy aneo ny fiara-miasa ny polisym-pirenena ahafahana amin'ny fetim-pilaminana hoy ny fanazavany Fetrandre Mananjara. No manapa-kady manokana amin'ny polisym-pirenena ho fitandronan'ny filaminana mandritra ny fankalazana ny fetim-pirenena. Aetsika amin'ny polisy rehetra manerana ny nosy any amin'ireo tanàn-dehibe sahanin'izy ireo hisahana ny fandriampahalemana mandritra ny fankalazana ny fetim-pirenena hoy ny ministry ny filaminam-bahoaka. Araky ny fantatsika moa dia afaka andro fitifitsika hiadina ny fotoan-dehibe izay ankalazantsika ny vaninandro ny iverenany ny fahaleovantena pirenena malagasy. Arak'izany dia mila filaminana, mila fandriampahalemana ny vahoaka hoentina miarika an'izany sy mankalazan'izany mpitoniana. Nandrafitra paikady ny eto anivon'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka
ka nahetsika daholo ireo polisy rehetra manerana ny Madagasikara mba hitandro ny filaminana ampandro ny fandriam-pahalemana any amin'ireo tanàn-dehibe zay sahany ny polisy firenena. Arak'izany dia miantso ny vahoaka malagasy mba anaraka ny fandaminana. Entanina koa isika vahoaka raha amonjy an'ireny toerana isy lanonana ireny zay isy fifidin'olona maro a mba hanara-maso sy jery akaiky ny zanak'tsika mba sanatria tsy ho very. Nanatanteraka ny hetsika ara-tsosialy ho an'ireo zazakamboty taizana ao amin'ny akanina tokana ho azy ireo ny polisy pirenena. Vaovao ara-tsosialy avy any tontolo iainana no anoizantsika ny fampahalalam-baovao. Naneho ny tsihy fifaliana ireo vahoaka ao Antsingory telo maloana ny fibodoany mpandraharaha iray ny tanin'izy ireo tonga teny an-toerana ny mpikambanao amin'ny OMC nandamina sy nijery ny zava-misy marina. Mitatitra ny vaovao Angelo Ranevarsoa. Mangetaheta fivoarana ny fokon'olona ao amin'ny fokontany Antsingory telo izay saika mpanjono avokoa ny ankamaroany. Nisy ny fiaraha-miasan'ireo fokon'olona sy ireo tsara sitrapo ka nanome lakana ho azy ireo ho famonjena ireo mpandrono tratra ny loza eny an-dranomasina sy hiantoka ihany koa ny famatsiana jiro ho an'ny fokontany Antsingory telo izay niaina tao anatin'ny aizina hatr'izay. Ity toerana ity no tany nomen'ireo fokon'olona ho an'ireo tsara sitrapo mpiara-miasa amin'izy ireo. Kinanjo, misy mpandraharaha milaza ho tompon'ny tany sy hoe manana taratasy ka teo no raikitra ny savorivory. Izahay toy tany ty sarana an-dakanaiky kolony Antsingory telo tamin'ny taloha dia misy fifanarahana taonay miaraka amin'ny haja dia hoe izy zany hanome jiro anay dia hanome bateau io fa misy bateau be zao ahonanika io handesinay maminta dia misy bateau kely ahafahanay mangalaky zay olo tratsin-drano be aroa dia nifanaraka zahay. Zay aloha tsy namidy teto fa misy zavatra nifanarahanay ary misy taratasy mazava soa dia nome anazy le tany. Kanjo lafa nivitany le trano miaraka amin'ny tokontany io avy le matoaly ao hanaka ny nanao position ny toetany ka olo toy zany hanome hasoana eto dia zao le zavatra raha orina amin'le tanàna eto groupe io fa nipetraka eto fenametaky jiro amin'le tanànanay hametaky bateau hatao famelomam-po le raiky fitavana le olo veran-drano masina any ka le karany amin'izay zany manao bodongero amin'izay tompontany ko dia hoe miala nyareo tompon'ny tanàna minareo fokon'olo hiala ia zahay raha toy afinay. Ny maraina teo ihany dia tonga tena nytoerana ny lehibe ny distrika sy ireo mpitandro filaminana ary ny avy ao amin'ny fananan-tany. Maro ny zavatra io hitako, maro le papier hitako vita ambony latabatsy aby ankamaroana, mila fanarenana an'izay ary zavatra mahagaga laha zaha honanikio mangataka ny tety tsy mahazo fa laha karany ny mangataka an'io mahazo eo le problème nefa gasy tompony tany ka dinio tsika ao amin'ny OMC le zavatra zay moa mananira zay moa zany tena antony an-dalanay ty mijery fotiny le olana mba tsisy le korotana alohaloha indrindra ny fangatanay zany dia angataka anareo mba ho tony satria tsika ao anatin'ny fankalazana ny fetim-pirenena dia hiaraha ankalazana zany ao anatin'ny fitoniana tanteraka aloha zany tsika rehefa vitany zao fidinana ifotiny zao a dia tsy maintsy isy ihany fifampiresahana amin'ny fitsarana zay izy no hanapaka amin'ny farany a makasika an'izao raharaha zao. Ho arahantsika ary zao ny aresabe. TV Plus Info mampiseho anatin'ny pejiny teleferika nanao ny andrana ny zotra no soarano ny filoradjoelona ho telo arivo ariary ny sarany isy ny vondrina fiandry manokana raha sanatria misy fahatapahana ny herinaratra. TV Plus Info mampiseho anatin'ny pejiny fanondranana zava-maniry antsokosoko jabi epashi podium efatra sy fitonjato isindray tratran'ny polisin'ny fipitoliary tao amin'ny kommune ambanivohitry Miary distrika Toliara faharoa faritra atsimo andrefana ny 5/10 jona 2024 teo saika ondrana an-dranomasina hivoakan'ny Madagasikara ireo jabi araka ny loharanom-baovao. Voafaran'ny filda info ofisialy mampiseho anatin'ny pejiny Copa America Argentina nandresan'ny Canada rony ohatra Euro 2024 Slovenia sy Serbia ny saraka-tsa larainoray, Danemarka sy Angletera ny saraka-tsa larainoray, Espaina nandresan'i Italia tamin'ny sa rainoatra.
vavony tsy fandriam-pahalemana kosa samirongatra ny tsy fandriam-pahalemana sy ny fanafihana amin'ny tampidina ao amin'ny distrika Anantsalova amin'izao raha nitatitry ny mponina avy any antoerana. Misy efa isan'andro ny alatromby sy ny fandrombahana raha ny fitarainany mponatrany. Anisan'ireo voatazoka alina ny filohan'ny mpanolotsaina kominaly ao amin'ny kommuna Abekopaka voatifitra teo amin'ny tananyity farany ary lasandahalo ny ombena ambin'ny folo isa raha ny fitarainany amin'ny antsoandarbi. Ianitra rarahasoany mitatra ny andendidy. Dimy no tena voakasika amin'ny tsy fandriam-pahalemana ao amin'ny distrika Anantsalova, faritra Melaky, Diasoany, Antsalova Tapitanana, Masoarivo, Tsangay ary Bekopaka. Taloha avy any amin'ny ilany atsinanana ao amin'ny distrika ny Miandrivazo no tonga manafika sy mangalatra omby any Antsalova raha nitatitry ny mponina sy ny vondrom-bahoaka paritra any an-toerana. Alatra omby no tena mirongatra ary mampiasa fitaovam-piadiana mahery vaika ireo dahalo. Miala mitsoaka ny tanàna noho izany ny mponina. Miseho andro manalina ihany koa ireo fanafihana. Anisan'ireo voatafika voalina ny filohan'ny mpanolotsaina ny kommuna Bekopaka ary mitantara ny nahazo azy. Mitrangany insécurité aty Antsalova amin'izao de tena henjana, tena alatrombo, de tena sisovy. Ia zao président conseiller io, président conseiller kommuna Bekopaka io nidiranao halina tamin'ny ray alina sasany teo. De ombena ambin'ny folo no nalaindreo taminakay de aveo moa zany de resuma za zany tsy mifindreo de le basta tanako zany hay sapitifo fa nanahy zany avy tale satria tratratao anaty trano aho de tsy mifiriny tsy firindreo aho zany de mitifo fa avy taleo zany le basinizareo de voatifo fa mitanako telefofo nifiraza tsy maty fa le omby zany lasa de narahanay moa le omby dia tratranay zany le omby amin'izao fa sako vorodao zany zetareta omby amin'ny ompony eo eo de tena isan'andro tous les jours tous les nuits le halaka aty amin'ny distrikny Antsalova aty agnatiny commune Bekopaka zany ao antsonao io président ny conseiller aho zao niatakena dahalo haly io agny amin'ny trentaine na quarantaine na karaha io zany le isan'le olo namangoraka atapy haly io fa de zay tompo zany noazoko mbolatsaina fa de tsy milana tanteraka zany ny commune Bekopaka ao agnatin'ny distrikny Antsalova ary distrikny Antsalova zany tena tsy milana tanteraka. Faritra mena tamin'ny tsy fandriam-pahalemana ny faritra mena be ny faran'ny taonina telo amby roapolo sy roa arivo sy ny fiendohan'ny taonina efatra amby roapolo sy roa arivo teo. Nivadika io fotsy zany amin'izao niverimberina zany nandritry ny lanonana famindram-pibakiona ateo amin'ny komandan'ny vondrotompom-pileovan'ny zandarimarim-pirenena ao mena be izay natrehan'ny ministra delege misanany zandarimarim-pirenena androany tao Morondava. Sitraka Randrenarisoa, TV Plus Morondava. Ny enina mba andiambany amin'izao ny tany tsy fandriam-pahalemana atao amin'ny faritry mena be raha namaivay izany volana vitsilasy izay ny ena ny alatromby sy ny asandahalo manamafy izany ny ben'ny tanàna avy amin'ny kommuna be lo surmer. Amin'izao fotoana izao zahay na mpivarotra any ambanivohitra mangalaka entana teo Morondava fa tsy misalasala mihitsy asarety ray sarety roa sarety telo ho entina amidy any ambanivohitra de tena fandriam-pahalemana tanteraka. Isany nahazona izany vokatra tsara izany ny fiaramiasan'ireo mpitandro filaminana sy ny fifanomezan'ny tanana amin'ny vahoaka. Fa io zavatra io dia tsy maintsy ho toizana ary atsaraina hatrany ny paikady mba isiny izay fandriam-pahalemana izay satria dia raha tsy misy tokoa ny fandriam-pahalemana ny anivon'ny manovohitra ny anivon'ny tontolo misy an'ireo vahoaka dia tsy misy ny fampandrosoana ny faritra. Tany mamokatra ihany koa raha imena be ka ilaina ny fisian'ny fandriam-pahalemana amin'ny tombona ny arikarena isa-tokantrano. Tontolo ny faritra mena be mamokatra na amin'ny fampilena na amin'ny fiompiana na amin'ny indostria isan-karazany mamokatra ka mila fametrahana fandriam-pahalemana zany de atoerana zany ka dia mahery onareo mpiaramiasa tsika rehetra zay ataoko hoe tompona andraikitra amin'izany raha misitraka filaminana ny vahoaka dia mitombo ny vokatra ary raha afaka manao ny asany koa ny mpitandro filaminana dia mino a fa tsy azo hitoverana ny fampandrosoana misy eo amin'ny faritra. No tanterahana androany zoma
Fara kem ropol ni volana djoun, ni fifam drapi bekyoun, si ni fal nourana antslav, te omni lieutenant colonel, Andrian Arvon Rinatsuri, antarvoul, si ni lieutenant colonel, fanewarsan, on miyash hiralayav, ja efan aplam nan fachmina be, nan rich ni efa boulan zay, izan tarini komand ni zandarma ri pirenen, noumenan marbon na pirenen, chevalier de l'ordre national ni komand avonjto plevan zandarma ri pirenen. Et mina bevovou, nandritry ny fifamindrapy biakon, izay natao androany. Tonga nanotrona izao lanonana ara-miaramila izao moa, ireo solotena mpanjakana maro, sivily sy miaramila, ny solotena ireo solombavam-bahoaka, ato anatin'ny faritry Menabe ihany koa, ny solombavam-bahoaka voafidy tao amin'ny Androvazo, Richard Tsimalefy, Hiratovin-Janahary, Alexandrine. Vaovao mahakasika ny fanabeazana sarotra ho any ankizy ny mandray ny fampianarana ny fizika chimie raha tsy misy ny fampiarana hoe Ramsefaly mpampianatra sy mpanoratra boky ity farany izay anamorana fitaovana hoentina manao ny fampiarana mba hanamorana ny fandraisan'ny mpianatra ny taranja ny firenena manana siantifika maro no tena mandroso amin'izao fotoana izao toy ny Japon hoy ny fanazavany nanatanteraka ny andro ny siansa androany ny lise fitarikandro fanadiadiana eo amin'ny sariny ary fidira kotomanalina Misy ireo taranja sarotra ny mandray azy any an-tsekoly raha tsy misy ny fampiarana. Io trangony natonga ny Ramsefaly, mpampianatra ny taranja fizika chimie, namorona fitaovana namorana ny fampitana ny fampianarana ho an'ny taranja fizika chimie. Nambarany fa lasa taranja mahaliana ny mpianatra ny fizika chimie noho ny fisian'ity fitaovana fampiarana namorana ny fampitana ny fampianarana ho an'ny taranja fizika chimie ity. Raha dia hoe fampianarana misy pratika fotsiny ianarana izany. Satria basy amin'ny zavatra rehetra indraindray amin'ny ankizy rehefa manao zavatra fisika ohatra zao a, hainy tsenjery ilay izy, hainy amin'ny soratra ilay izy a, fa raha mitongy amin'ny pratika izy dia tsy fantany zavatra ataony indraindray. Nataoko hoe voltmetra ary nefa fa ahoana ny fandraisana courant dia tsy dia hainy ankizy nefa tokony ho hainy izany ilay izy mba misy ampiariny kely eo amin'ny fiainana andavanandro izany tsy tekely tômôbila na ohatra izany na ny courant ao an-trano. Nambaran'ny talentan-tsekoly fa mampirisika ireo mpianatra hisafidy ny taranja siantifika izao famoronana fitaovana izao. Mbola vitsy ireo misafidy ny taranja siantifika eto Madagasikara. Ny firenena manana siantifika maro anisa nefa ny tena mandroso manerantany raha tsy ilaza fa tsy Japon. Fisika moa dia fiainana andavanandro ary efa mahafaly aloha dia efa tsapanikizy hoe hay be zavatra hiainana andavanandro izy ity fa tsy hoe lesona be sy le hoe manahirana. Dia rehefa manao an'ilay atao hoe travaux pratique ny ankizy izany hoe mikirakira dia mora kokoa ary ny tanjon'tsekoly moa dia mba hamerina ny ankizy a ho siantifika ho iama ho tia ny matiera siantifika izay moa ny tena tanjon'tsekoly izany ny antony anaovana an'ilay hoe ezaka ary isaky ny matiera moa izany a isaky ny klasy moa izany a manomboka any amin'ny sixième hatrany amin'ny seconde izany dia manao an'izay travaux pratique izay zany izay fampiarana miezaka manao ny fampiarana. Aranokana fotoana fanampivondronandreo mpisehatra rehetra miaraka amin'ny fianakaviam-ben'ny firenena mikambana any ministeran'ny herarahambahiny feo anatin'ny fanomanana any fionana an-tampony etsika fototra ho an'ny rafitry ny firenena mikambana ity ho tanterana ny volana septambra ity raha ny fanazavan'ny solotena mahatry ny UNICEF mahatokony hitondrana Madagasikara hanitarainan'ny firenena andalam-pandrosoana rehetra ireto farany eo anatin'ity fionana iraisam-pirenena ity. Elisa Hermann sy Eric Ranefson. Firenena nosy izay manana ny vinam-pampandrosoana Madagasikara mandray anjara amin'ny fionana amin'ny tampony ho an'ny oavy izay antsoina sommet de l'avenir ho tanterainan'i États-Unis ao New York ny volana septambra ho avy izao Madagasikara. Mitaky fanomanana avy amin'ny mpisetra rehetra izay verina mandray anjara ao anatin'ny fampandrosoana ny firenena ny fiatrehana ity fionana iraisam-pirenena ity tanambara ministry Ndraharambahiny. Manatanteraka hetsika fananam-pivondronana ireo mpisetra rehetra voakasika ao anatin'ny fivoriam-be ny volana septambra ho avy izao ny ministera miaraka ny fianakaviam-be ny firenena mikambana. Tanjona amin'izany ny fafana miomana mieloha ijerena ireo laharam-pameny ny fanjakana malagasy hoentina antatabatra boribory amin'ny fionana an-tampony io. Fotoana ihany koa ahafahana mandrafitra ny tondrozotra iangana ny famelabelarana sy ny mety atsisika ho ataon'i Madagasikara amin'ny fionana iraisam-pirenena ho an'ny oavy ity. Ny vondrona tao anatin'ny hetsika fanomanana ity avokoa ireo mpisetra avy amin'ny fanjakana avy amin'ny setra tsy miankina ny fiarahamonim-pirenena
indrindra ireo tanora izay hisitraka voalohany ity fionana an-tampony ity. Izay indrindra no mahatonga antsika manomana an'izao entsika izao mba hahafahantsika miomana tsara amin'izany fivoriana izany. Zava-dehibe loatra mantsy ny fiomanana mba hahafahantsika mandrafitra azo lazaina hoe mitondra feo iray ao anatin'izany fivoriana izany, ahafahana ihany koa mandrafitra ny mety ho ady sisika ho ataon'i Madagasikara na ireo tanjona izay heverin'i Madagasikara fa laharam-pahamehana amin'izany fionambe izany. Hitantsika fa misy tompona andraikitra avy amin'ny sehatra maro ao anatin'izao fivoriana izao, eo ny avy amin'ny sehatra ara-panjakana, eo ny avy amin'ny sehatra tsimiankina, eo ny avy amin'ny fiarahamonim-pirenena fa indrindra indrindra eo ny tanora maro dia maro izay heverina fa hisitraka voalohany an'izany fionana mahakasika ny hoavin'izao tontolo izao izany. Hetsika fototra ho an'ny rafitra ny firenena mikambany ity fionambe iraisam-pirenena tanterana ny New York ity, tranambaran'ny solotena maritry ny UNICEF niatrika ny krizy maneran-tany avokoa ny firenena rehetra izay mbola hitantaratra ny fahaizana hatramin'izao ho an'ny faritra sasany. Manandanja ny feon'ny tanora ao anatiny ity fionana an-tampony ity ary fotoana fan'ny tanora mandray anjara ao anatin'ny fanapaha-kevitra ho avy izany raha ny fanazavana, fotoana tokana ahafahan'ireo mpitarika rehetra anao safidy sy mametraka fanamby manoloana ny zava-misy eo anivon'ny firenena ihany koa raha ny fanazavana. Eo amin'ny lafiny fampianarana mpianatra efajato mahery indray no nivoaka tao amin'ny FLTC Madagasikara izay sampam-pampianarana teny anglisy sy frantsay. Tsy maintsy mafeny teny anglisy avokoa ireo mivoaka avy amin'ny fianarana teny anglisy FLTC Madagasikara. Ao anatin'ny volana vitsimonja dia efa afaka miresaka sy manoratra ara-dalàna ny teny anglisy ireo mpianatra fanazavana. Hi everybody, today I got my attestation at FLTC Madagascar and I invite you to join us because it's so funny to study there and you'll be able to speak English easily and quick few times, just two months. So you don't hesitate to join us. Hello everybody, this is Tianji. I'm one of a student of FLTC Madagascar, so today I'm going to share a little things that I have. To FLTC Madagascar because I'm a student there. You know, I've been learning English there for 2 months, but look at me now. I can say that I'm better, but I can express myself because I'm better than I was before. You know, what I mean is like before going there at FLTC Madagascar, I'm another person, but now I'm a new person. Tombro an'ireo mpianatra mivoaka tamin'ity sampam-pampianarana FLTC Madagascar ity ny varavarana misokatra ho azy ireo amin'ny asan'ny ivelany sy ny fanoizana fianarana ny ivelany izay efa maro amin'ireo mpianatra nivoaka tao amin'ny FLTC no efa any ampita avokoa. Tombontsoa azo rehefa mianatra ato amin'ny FLTC Madagasikara ny tombontsoa azo dia ny hoe ny moramora ny mahita asa rehefa mianatra ato amin'ny FLTC Madagasikara, ary eo ihany koa ny misy ny tombontsoa izay ahafahanao mankany ampitan-dramasina na miasa io nandeha hianatra io dia izay izany ny tombontsoa anatin'izay, satria ilay fomba tsotra sy mora izany indrindra no avoakanay ato amin'ny FLTC Madagasikara. Metody tsy mbola misy manana io fa ny FLTC Madagasikara ry ny manana an'izay. Mpianatra efa zato eo 400 persona ny navoaka tamin'ity alohany ity tato amin'ny FLTC Madagasikara, zany hoe na ny frantsay na ny teny anglisy dia tafiditra ao anatin'izay, fa ny fampanantenana napetraka moa fotsiny hatramin'izay dia ny hoe tsy maintsy mahay rehefa mianatra ato ary tsy mivoaka eto promesse zany, tsy misy point d'interrogation fa tsy maintsy tanterahana izay zavatra lazaina izay. Ampianarinao amin'ny FLTC avokoa ny fiteny anglisy sy fiteny frantsay ho an'ity tovolahy mpianatra sokajy debutant ao amin'ny FLTC sampana teny frantsay ity. Vao roa volana monja no nianarany ny teny frantsay dia izao matafavoaka amin'ny teny ara-dalàna ny fiteny frantsay izao. Bonjour tout le monde, je m'appelle Unza, un des étudiants à FLTC Madagascar dans le classe français. Alors j'ai appris le français environ je dirais deux mois maintenant et comme vous voyez j'arrive bien m'exprimer. Et alors je vous invite cordialement à nous rejoindre les FLTC français, cela se situe à Mboundla. Nous sommes ravis, serais ravis de vous recevoir, de vous accueillir. Les profs sont expérimentés. Mpianatra efajato mahery no nivoaka tao amin'ny FLTC Madagasikara androany ny 5 Jolay 2024 izao indray ny fidirana manaraka ho an'ireo maniry ny afeny teny anglisy sy teny frantsay ao anatin'ny fotoana avy.
Famandray anjara amin'ny foary iraisam-pirenena ho an'ny mpizahatany eo amin'ny CC Vato, ny hôtel Tometal, stand PC Kant, misy ihany koa ny tolotra karakarain'izy ireo ho an'ny fankalazana ny fetim-pirenena. Ny 5/25 jona dia isy ny buffet atoandro sy ariva karakarain'ny Tometal izay mampiavaka azy ny fisian'ireo nahandro malagasy. Gracia Andriajitoerina, Erika Naifson. Art du voyage, izay no thème nanovany ORTM ni salon amin'ny tonty sa 10e salon zanka mifanina dalana amin'ny vision an'ny hôtel Tometal zany izay hoe tsy vitan'ny l'art du voyage fa anatin'ny hôtel Tometal dia misy ny l'art de la table, misy ny l'art de la cuisine ka natonga ny hôtel Tometal nanapa-kevitra hoe andray anjara ity MCC Ivato ity izay manomboka ny 20 jona hatramin'ny 23 jona izao. Ny alalan'ny rehetra ny hôtel Tometal hatramin'izay dia eo amin'ny resaka sakafo, eo amin'ny buffet zany na eo amin'ny buffet petit déjeuner na ny buffet déjeuner. Fa amin'izay ity mitoraka ity dia manana ny tolotra eo amin'ny resaka hébergement ny hôtel Tometal dia tolotra izay nuité anankiray dia 150 000 ariary miaraka amin'ny buffet petit déjeuner. Izy io dia tolotra mandavataona fa tsy mandritra n'ity salon ity ihany fa mandavataona. Misy koa moany zany ny hébergement hafa toy ny chambre standard, ny twin, eo koa ny suite sy ny chambre familiale. Ny misy ny hôtel Tometal dia ty amin'ny stand PC Kant ity amin'ny CC Ivato mazava ho azy koa manasanareo zay hitsidika ny standny hôtel Tometal. Metal mandritra ny fankalazana ny niverena ny fahaleovantena malagasy dia manana tolotra manokana ao amin'ny buffet noble, izany hoe buffet natao an'ny malagasy, natao an'izay mahatsiaro tena ho malagasy zay amin'ny 25 jona sy 26 jona. Ny 5/25 moa zany dia ariva manomboka amin'ny 9 izy io, izany hoe buffet natao an'ny rehetra fa notsingaina manokana ao ny sakafo malagasy, sakafo tena malagasy, ao ny gisa, ao ny telomendalana, ao ny amalina fataolana miaraka amin'ny henakisoa. Maro izy ao, misy ny entrée chaude, misy ny entrée froide, misy ny accompagnement, misy ny dessert koa manasany rehetra ny hôtel Tometal anjifa amin'ny 25 atoandro, 25 arrive, 26 atoandro sy 26 arriva. Manamena isika amin'izao alina izao dia isaintia avy eo anivo ny orinasa Canal Plus miarabanao. Faly miarabanareo dia faly miarabantsika rehetrarehetra any an-tokantrano any ihany koa. Inandry ary ny vaovao entin'ny Canal Plus ho an'ny mpijerentsika androany. Ie, ho an'ny mpijerentsika ho an'ny anio ariva dia solotenan'ny Canal Plus La City Vandry sy Paco Mandranomena ary akorodika aloha izahay eto izany. Nitolotra ho an'ireo botika anankitelo ireo no hoentiko fa kosa nitolotra dia rahantsika malala fa manerana ny Madagasikara ny raha ohatra ka mbola tsy manana Canal Plus ianareo dia misy izao ny 50 000 ariary efa misy abonnement mandritra ny iray volana ao anatin'izy io sur access tiany izany fa ilay 5/3 alina. Dia efa misy installation manaraka an'izay ao ihany koa ho anareo izay efa fianakaviany be an'ny Canal Plus. Tsy natao very anjary ianareo akory fa misy ihany koa ao ny 30 jours surtout Canal Plus. Raha ohatra izany nareo ka hoe mitazona ilay boke anareo mahazatra anareo iny dia mbola mitohy hatrany ny 30 jours surtout Canal Plus. Dia tonga dia teneniko ara hoe inona ilay tolotra hoentinay. Ny tolotra hoentinay ho an'ireo izay tonga mampiditra Canal Plus amin'ilay 85 000 ariary, izany hoe mampiditra Canal Plus ianareo 50 000 ariary tonga dia manao ry abonnement ianareo amin'ilay 35 000 satria izay ozy izy ato ilay boke ao anatin'ilay 50 000 ariary dia tonga dia mahitsinareo abonnement mandritra ny roa volana be izao. Ny voalohan'ny volana ianareo mahita ny rehetrarehetra mihitsiny, izany hoe tou Canal Plus no hitanareo ao, dia ny faharoan'ny volana ianareo izay vao misitraka an'ilay access plus ilay access 5/3 alina. Dia izany hoe izay tonga voalohany eny aminay Paco Mandramena sy La City Vandry ary akorodika ho an'ny rahampitso firy moa izany rahampitso 22 juin dia amin'ny asabotsy dia raha mampiditra Canal Plus ianareo ka manjifa amin'ny 85 000 ariary
Misy ao tena natokantsika mihitsy ny ty volana tsiona ty hoe gasigasy tanteraka raha ho anay manokana, izany hoe misy abajour izay ao a vita malagasy soma tsara mihitsy sady mahafatifaty kely a, tsy mietoketo moa izany lay efa hitanareo amin'ilay sary ihany dia misitraka an'izay ianareo. Anefa koa raha ohatra ka tary ianareo izany pakomandranomena misokatra amin'ny valora sasany ka hatramin'ny 7 ora arivo, lasity hivandry sy ny akordiko kosa amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 7 ora arivo. Izany hoe raha tonga voalohany ianareo amin'ny valo sasany nareo tonga eny pakomandranomena dia raha ianao ny voalohany dia manjifa ny 85 milara dia mahazo an'io abajour io ianao. Raha ao aorianan'izay ihany koa nefa ny any dia tsy nataonay very anjara fa misy ihany koa ny coussin gasigasy izay efa niteneniko teo moa izany, misy sary moa izany io fa tena noetiketo mihitsy ilay izy. Misy an'ilay coussin gasigasy mahafatifaty kely ity, izany hoe amangatsika izao ny andro dia afaka hoentina matory tsara izy na hatanareo décoration tsy maninona mihitsiny, dia misy an'ity ihany koa omenay a anareo eny. Azadino anefa fa misy ao a ny tsara mampafantatra izany raha ohatra ka hoe mbola tsy ao anatin'ny fianakavim-ben'ny Canarus na efa ao anatiny, misy ny atao hoe secret story izay, izany hoe vokarin'ny Canarus a ny Canal Plus événement izay mihitsy ny anaran'ny Canal événement, dia izany hoe ity isika Canal Plus namokatra azy io izay événement rehetrarehetra mikasika ny malagasy moa izany tena hoe nataony ao anatin'izy io. Dia ao anatin'ny secret story io a aty Afrika misy gasy ao anatiny ao, mety efa elikeninareo ihany, misy any tonga dia aleo teneko angamany raha hoe te anaraka soma tsara nareo ny nataony efasivazy moa ilay izy, nisy fotoana hoe raha te hitany bobitoby asa mibolosinify ianareo dia hitanareo daholo maraina mandra-parivo ny andro ilay izy manara zany a ny Canal événement chaîne 19 a amin'ny bouquet access 5300 dia efa mahazo a an'izy io. Findefeny izay fanazavana izay nisaotranao nanaiky ny vahindy tato anatin'ny fampalalam-baovao nareo nisaorana dia manantena antsika rehetrarehetra ho tonga ary ho tisikatra ny ary ny fampalalam-baovao. Hisokatra avokoa ny tranom-pivarotana lehibe akordiky mandritra ity andro ny fankalazana ny fetim-pirenena ity, isy ihany koa ny fampisehoana maro samihafa eny an-toerana ny 5 amby roapolo jona ary isy ny afomanga lehibe izay afaka treny rehetra, ankoatr'izay ihany koa dia isy ny fihenam-bidy maro ataon'ireo tranombarotra amin'ny akordiky amin'izao akatoky ny asaramanitra izao ka hanasana ny mpanjifa rehetra ho avy. Fetrandriamananjara, anome fahafapo tanteraka ireo olona tonga mitsidika ny toeram-pivarotana lehibe akordiky ireo tranombarotra sy ny tompona andraikitra eny an-toerana amin'izao akatoky ny fetin'ny asaramanitra izao. Hisokatra ny food court Mazoto sy ny parc d'attraction Milalao izay ahitana ireo kilalao avolenta maro samihafa sy ny toerana fanaovana bowling ny 4 amby roapolo hatramin'ny 5 amby roapolo ny volana jona. Ankoatra izay, maro ny fampisehoana sy ny zavatra hitranga eny an-toerana amin'ity fetim-pirenena ity, anisan'izany ny fisian'ny afomanga lehibe ny andro ny 5 amby roapolo jona izay afaka treny rehetra. Etsy amin'ny akordiky indray no hitsondrananareo amin'izao fanomanana ny fetin'ny asaramanitra izao a, apetsivoko ety am-piandohana fa hisokatra ny food court Mazoto a, ny salle de bowling Street Club a, ny parc d'attraction Milalao a, mandritra ny fotoanan'ny fety izany hoe ny 4 amby roapolo hatramin'ny 5 amby roapolo ny volana jona ho avy izao. Ankoatran'izay ihany koa dia misy ireo karazana fihenam-bidy maro a izay anasana antsika mpanjifa ho fanomanana ny fety. Ankoatran'izay ihany koa ny 5 amby roapolo ny volana jona dia izy ireo karazana seho a etsy amin'ny food court Mazoto maimaipoana izy io a, ary ny arivan'ny 5 amby roapolo ny volana jona dia izy ny afomanga izay arahantsika mankalazany izany fetin'ny asaramanitra izany. Ao anatin'izay ihany koa dia efa milona tanteraka ao anatin'ny fetin'ny asaramanitra ny akordiky a, misy karazana haingo rehetra izay hitanareo a etsy amin'ny centre commercial dia anasany anareo izany a mba fifampo a antsika mpanjifa rehetra. Maimaim-poana avokoa ny hetsika eny an-toerana ka anasana ireo mpanjifa marobe ho tonga eny an-toerana.
Afam tukusa ni fistana ni tulte tomni ikurana immobilie. Maro nareo nefa anantany ary efa vita goudron sy pavé ny lalana. Atolotra miavaka satria ny vidin'ny tany tsy miova nefa ny lalana makany efa vita tsara avokoa ary efa misy jiro sy rano. Asainisika anatrika ny fitsidihanan'ny tany eny Vontovorona izay karakarainy ikorana ho an'ny Rampitso Sabotsy 2020 jona. Efatra amby roapolo sy roa arivo amin'ny folo ora maraina ny fingana ao amin'ny Santilo Leader Press Anosy Zato Andrefana Premier Etage ao amin'ny Brown ny orinasa ikorana immobilier ary efa misy ny fiara iraisana afaka mitondra ireo izay andeha sady tsy andoavam-bola io vizity io fa maimaim-bola fanampanazavana. Fala mikorana aminareo indray izay atao amin'ny korana immobilier androany. Aoza no mitafa aminareo amaly ny fanontaniany maro aminareo mpanaraka sy anome tolotra miavaka ao anareo ihany koa. Inona ary izany ilay hetsika izay ho karakarainareo amin'ny Rampitso faharoa amby roapolo ny volana jona? Rampitso Sabotsy faharoa amby roapolo ny volana jona dia mikarakara vizita organise ho an'ilay tany ny Vontovorona izay atao amin'ny korana. Izany hoe ianao izay manam-paniriana hitsidika ny lotissement eny Vontovorona dia manasa anao izay Rampitso fa amin'ny folo ora maraina ny fiangana eto ny misy ny birao an'ny korana centre commercial Santilo Anosy Zato Andrefana ato amin'ny premier étage. Ho anao izay tsy afaka mitondra fiara mitokana dia efa misy fiara karakarain'ny société korana immobilier afaka mitondra anao fa amin'ny folo ora maraina tsy diso no fiangana. Raha tsy diso ohatra ny efa vita ny lalana mandeha makany Vontovorona ka manahoana ny mahakasika izany? Ho an'ny Vontovorona manokana anisan'ny tombony lehibe ho an'ilay lotissement eny Vontovorona ny fananany lalana tsara satria dia efa vita pave sy goudron ny lalana makany. Manahoana ny fikarakarana ny taratasy tany? Ho anao izay mividy tany eto amin'ny société courant immobilier dia terrain efa titre romain ato aminay. Izany hoe efa tafiditra anatin'ny vidin'ny tany ny fikarakarana ny taratasy tany rehetra mandra-patonga ny boky titre eo ampelatananao. Ary manahoana kosa ny momba ny filana andavanandro? Mahakasika ny jiro sy rano efa misy jiro ary efa misy rano ilay toerana ary terrain efa afaka norenana avy hatrany. Manomboka amin'ny firy metra kare ny refin'ny tany eny Vontovorona? 300 metra kare ny surface kely indrindra ho an'ny tany eny Vontovorona ary afaka manambatra loha maro ianao raha mila surface lehibe. Inona avy moa izany ny tokony atao raha anatrika an'ilay visite Rampitso? Ho anao izay manana fikasana anatrika ilay visite organise Rampitso Sabotsy 2020 volana jona dia aza misalasala tonga ity amin'ny centre commerciala Santilo Anosy Zato Andrefana ato amin'ny premier étage fa amin'ny folo ora no fiangana ho an'ireo izay andeha rehetra. Aza dino ary fa Rampitso ny fotoanantsika ho anareo rehetra izay andeha hitsidika ilay tany ny Vontovorona amin'ny folo ora tsy diso ny fiangana eto amin'ny centre commercial Santilo Anosy Zato Andrefana ato amin'ny premier étage. Ikorana imo mamy mihoatra ho anao. Manasanao ary izao anaraka ny voambolana. Androany dia ny voambolana hoe mietaketaka indray ny voambolana ho fantarintsika ny dikany amin'ity androany ity. Ny dikany hoe mietaketaka dia iraisokajy amin'ny hoe mirehare na koa miedinedina. Amin'ny teny frantsay ny mahalaza azy dia hoe fier comme un pont. Voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra ao anatin'ity fizaty manaraka ity rehefa miteny malagasy. Noho ny mahalarina voalohany sy elany etezana amin'ny fahita lavitra TV plus Madagasikara dia mietaketaka avokoa ny mpiara-miasa rehetra mahatonga azy ireo anao ny ezaka rehetra nomeny tsara hatrany izany. Hitantsika ihany koa voambolany ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity rehefa miteny malagasy. Tokony mietaketaka isika malagasy hono fa malaza ho manan-karena reny ankibon'ny tany Madagasikara. Rehefa izay ireo fantatsika dia azontsika malagasy ampiasaina amin'ny andavanandro ny mampiasa ity voambolana hoe mietaketaka ity rehefa miteny malagasy araka ny tokony hampiasana azy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafehy azy. TV plus Madagasikara.
Fanakatoavy ny tahirim-bola iraisam-pirenena nitetika asa roa lehibe FEC sy FRD na ny facilité élargie de crédit sy ny fonds pour la résilience et la durabilité mitentina 350 sy 100 tapitrisa dolara ho an'ny telo taona manaraka. Fifanarahana mavesa-danja manokatra varavarana ho an'ireo mpampiasa vola vahiny ho avy eto Madagasikara. So cosa si chiede a sei nanaracani e warawi. Formula, nif salamas madio. Sini. Liquide vaisselle impec. Kai, tena tsum sani. Sakuni e pepe, poco rambe. Impecciani, ma vita niu. Sini. Fidion Tsaridin, Lama Mamiret, Maran Toxan, Azopesanam Savatama, Dorko, Panzakam Faranitan. Dorko, Itanan Advarta, Mazatano. Sini. Bijouterie Rada Kamfid Vulamin, Manoni Asarecha Mumbani Vulamin, Si Vulafuts, Magasin Nouveauté Beurisk Box 3, Antanarena Bani Pharmacie Pergola. Sini. Mila Lukumbulo, un gapia savé, non? Shampoing colorant d'Exanva ou Lanawano. Ma salama si mapalifa, alma pagiranan vulni, shampoing colorant d'Ex. Anul Tawanao. Tsy mendrika ny toetra jolamboto na tezitra mafy azy ianao tsy mety ny mamoaka tendratsy. Coupé. Dans la boîte. Dia misaotra antsika rehetra ary tsy nisaraka hatramin'ny farany sanatra alantiny ny aina kosa mbola noho ny fampalalam-baovao amin'ny alalan'ny songadana veloma tompoko. Fafotoana ny songadina ary isika izao anisan'ny nanamarika ny andro iraisam-pirenena ho an'ny yoga i Madagasikara teny amin'ny kianjan'ny Alarobia manampy amin'ny fitonian'ny saina ny vatana sy ny fanahyny yoga hoe ny masivoan'ny Inde eto Madagasikara mandritra ny fiarahamonina ihany koa ny yoga fanadadiana tanteraka ny fitiavana adonio amin'ny sarin'ny Brasata. Fa misy mampiatra eto Madagasikara ny yoga saika tazana teny amin'ny kianjan'ny Alarobia avokoa ireo mpanao yoga androany. Nandritry ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny yoga, mitarika izany masovon'ny Inde eto Madagasikara izay hita mampiatra sy mahafehy ny yoga. Inspire. Today is the 21st of June. It is celebrated as
Azo tsao hoe fanatanjahantena satria hoe mitaiza vatana dia io izany hoe natao na hoe anaky tanora na zaza hoe fito taona ka hatramin'ny olodehibe fito amin'ny fitopolo taona zany. Zay ny ilavana an'io hitanareo raha ohatra ka hoe mijery misy makafi an'io dia ataony hoe fomba fiainana andavanandro fanaovana yoga amin'ny tokantranony na iarana miaraka amin'ny olona vitsivitsy zany. Voalohany no mariana iverany efitra ny tahaka izao ny andro iraisam-pireneny ho an'ny yoga. Dia izay indray ary no mamarana ny fampahalalam-baovao amin'izao alina izao, isaorana sy ankasitrahana finoatrany ny fanarahnao izany hatramin'ny farany. Velo matoko.